MG Bettelmann, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le Journal TV. Venez découvrir notre boutique des marques à Antanmin. La boutique des marques, l'Ulchanau ni fin pas la lambauvau. Ina, plus raffinée que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, puis cette charme telle sous l'oisive. L'Ulchanau ni fin pas la lambauvau. Nu pur și simplu ni vom cam alega sumali, față mai cu băcumba, am niente că fan când alana se ni usca eva vo umen, am ni fan atantira ne fi vidiana na flum pirene na intuni ziriu, mal lona ni fan bani ni ta pandresana anzar, na dici ni fi vidiana na inși, as pur și simplu față mai slăte ni vom ca intuni putunja fan zacana angeitin, uiro pa macafaka ar politic. Napakapeo ary nampitandrina ny fitondram-panjakana androany ny fikambanana Grand Sud-Est manoloana ny fikasana hisambotra ny razanamasoa Kristina filohan'ny antenimiera-pirenena. Karohana ihany koa amin'izao fotoana i Christian Tabeja manoloana izany milaza amin'ny fanjakana izy ireo ampitsahatra ny fisamborana ireo tsy mitovy hevitra. Navoaka ary arahan'ny fitsarana maso akaiky ny solombavam-bahoaka Ralambozafimbololona fetra rehefa nosambory ny mpitandro ny filaminana nandritry ny hetsika fotsy teny Mahamasina ny 10 novambra lasa teo. Na izany, nambaran'ny solombavam-bahoaka namany androany fa isy ny fepetra manokana ho raisina manoloana ny fanaparapahefana sy ny hafanitsakitsahana ny lalam-panorenana noho ny fitazomana ny namany izay efa mihoatra ny fepotoana tokony hitazonana azy. Vola mitentina 1 miliara ariary no nomena ireo governora tamin'ny 28 oktobra lasa teo izay nafena tao ambadiky ny subvention d'investissement FDL fahahiana ho nampiasana tamin'ny fampielezan-kevitry ny kandida laharana fahatelo hony teo anivan'ny Transparency International Initiative Madagascar. Antony tsy fantatra mazava hoy izy ireo no nampiasaina io vola io. Any ivelany, manohitra ny daroka bomba ny bande de Gaza Israely amin'izao fotoana, mitohy ihany koa ny fikaroana ataon'ireo tafika israelianina mahakasika ny fametrahany Hamas fohy be mpibakiona anafihana ny Israely ao amin'ny hôpitaly Al-Shifa. Vatana mangatsiaka takalonaina israelianina misy roa ihany koa no nambaran'ny miaramila israelianina fa hita manodidina ny hôpitaly Al-Shifa. Ny antsipirinindreo izao ankehitrin'izao. Kafaliana indray tompoko lasa tompo avy ny tsidiana ny tokantranao amin'ny ity alina ity manatitra ny arabo ary manasanao ampanajana anjo ny fampahalalam-baovao mahakasika ny fividianana avy hatrany dia noporofony ny vahoaka malagasy homaly fa tsy miraintsika kombakomba amin'ny endrika fandikan-dalàna sy ny osoka efa voahomana amin'ny fanatanterana ny fividianana filoham-pirenena intsony izy ireo manoloana ny fahambanin'ny tampandraisana anjara nandritry ny fividianana iny. Azo porofony fa tsy maharesy lahatra ny vahoaka intsony ny mpitondra fanjakana Ambola, la mafisa ni vunna wan fampdini na si fandera nelanan. Tari ni fulu na teni mera pirene na si nitewa ni vuni FFK imatanu malariba fa. Isa ni anton na pia na ita ni fandesa na zara ni pifidi. Narita ni anto pifidiana na umali. Ni tifa fenu ni fepetra fa ni voka malagasi miruso wa mnififidiana. Ka isa ni anton relebe na pia na yuta pandesa na zara yu. Miana unatini sa vuruvuri ara politika ni voka malagasi na kitini. Katsiruta amin'ny fifidianana intsony ny ankamaroany dia arantsika ny fanampanazavanenta ny profesora Raymond Ranjeva filohan'ny akademia malagasy teo aloha fampitaniana voalohany a mitaha ny mpandray anjara fifidianana angamba tsy diso raha ohatra ka milaza fa mbola tsy misy ta farany ambany tahako izao zay a dia manantitra sy manamafya ny filazana fa savorovoro ny sain'ny olona. Na mafisy ny ireo mpamakafaka ara-politika fa tsy mbola nisy ny tapavitriana ambany tanteraka no hitindra mitoraka ity nandritra ny fifidianana filoham-pirenena nifandimby teto amin'ny tany sy ny firenena vokatry ny fahitana sady ny kilalao maloto sy ny fitanilany ny mpikarakara ny fifidianana no isan'ny antony ihany koa tsy namparisika ny olom-pirenena andray anjara amin'ity fifidianana ity. Tsy azo hitarafana ny fankatoavany voka malagasy ray manontolo ny kandida laharana fahatelo ny vokatra misy amin'izao fotoana izao raha toka ny voka maronisy izay tsy tonga nandray anjara akory tamin'ny andron'ny alatsabato efa nahita miloha zany a ireo kandidana ray anjara
ary niteny sady izy tany am-pindohana nireo mpanaridiny azy hoe fenosika io a, tsy azo antoka io a, tsy andraisanyrehetra anjara io fifidianana io. Dia hitantaratra zany tamin'ireo tapavitrihana fa niena zany ireo olona tonga nandehana androtsabato a, rehefa tonga le fotoana fahina ambin'ny folo ny volana novambra omaly a, dia tsy nipetraka izay fahavitriha malagasy andefidy izay a, vokatry le fahitana sady tsy fahatsapana hoe hisy alatra sosoka le fifidianana. Ny zavatra hita zany amin'izao koa a, tsy raha tsika mahita fa tsy mahazo tsony zany le adhesion populaire zany le filoha lany atreto aloha Vonjimaika hoe mitana larina voaloha ny larina fahatelo. Dia izay zavatra izay zany a mandeha ila zany satria le adhesion populaire zany tsy mipetraka 100% anatin'io io fifidianana io, izay mitarika amin'izao fotoana izao zany le numéro 3 tsy mipetraka zany zay ka tsy afaka hitompo teny fantatra izy fa tena matanjaka ao anatin'ny fifidianana io, satria mbola ho avy koa ny resaka fitsarahana mikasika ny fifidianana io hoe ohatrany ahoana tsika aloha tsy hetehatrany amin'ny CNI côté teknika zany tsy mamoaka voka mpifidianana ekeny rehetra zany fa mbola Vonjimaika, fa ny andrasana zany dia voka mpifidianana voaka ny ACC hoe aiza daholy amin'izay ary le fraude électorale nisy sa tsy isy, satria mbola voamala ny fifidianana, mbola andalam-pijerevana an'izany zany tsika amin'izao fotoana izao hoe aiza daholo ny ara-dalàna, aiza ny tsy ara-dalàna, aiza ireo zavatra ny truqué rehetrarehetra zany raha misy a, dia andrasantsika ny fifahatongavan'izay a, tsy misy ny velivelony amoaka an'izay fa tsy maintsy ny ACC no fitsarana tsara ny fifidianana dia miandry anazy tsika. Nisy fironany vahoaka malagasy intsony amin'ny mpitondra fanjakana ankehitriny ny fahavetsen'ireo olom-pirenena tonga nandray anjara tamin'iny andro ny latsabato iny. Namafisin'ireo mpamakafaka ara-politika hatrany fa tokony apetraka mazava ny lalàna momba ny fifidianana eto Madagasikara, indrindra fa nisalanisa izay tokony tsy maintsy tratrary ny kandida iray vo azo ankatoavana ny fandreseny manoloana hitranga tahaka izao. Ny zavatra apetraka izany eto androany a dia mitodika ny atao hoe concepteur de loi, ireo mpamola vola sy mpanao lalàna. Mpanao lalàna tsy miresaka legislateur tsika, tsy miresaka ny solombavam-bahoaka fa ireo olona voantso matetika ao anatina commission anao lalàna anankiray, indrindrindra fanalam-pifidianana ho avy a ao aorianan'izao. Dia jereo zany fa tokony hipetraka aloha ny singa voaloha hoe firy isanjato zany ny tahapahavitry amin'ny fidy a vao manan-kena ny fifidianana ray, tokony condition hipetraka izay. Dia amafisina ny fampiasam-bola ao anaty fifidianana, tokony tonga dia apetraka izay amin'ny lalam-pifidianana manaraka eo fa tsy hoe anao lalàna manokana indray avy eo. Voaporofo ankehitriny ary tsy mbola nisy tao anatin'ny tantaram-pirenena ny fahavitsiany vahoaka tonga nandatsabato ho an'ny fifidianana filoham-pirenena. Aleon'ny vahoaka araka izany ny misafidy ny tsy hifidy toy izay ny fifidianana atao anatin'ny ambolehetra sy ny tsy fanaran-dalàna maro samihafa izay efa niaran'ny rehetra nahita ireny. Eo ampiandrasana ny vokatra ofisialy voaka ny CNI araka izany ny rehetra amin'izao fotoana izao. Mitady ny fomba rehetra amin'izao ny fitondram-panjakana sy ny CNI ampitomboana ny tahapavitrihany mpifidy. Isan'azo baiko avy amin'ny ministera ny atana nanatanteraka izany ireo sefy distrika manerana ny nosy saingy tsy nanaiky raha nambara ny tabera Randriamanantsoa na inona ivoaka eo efa fantatra fa feno osoka hoy ny teo anivo nivondrin'ny kandida ka heverina ho tony tsy misy ny fifidianana omaly onona saina. Ny fifanana teo amin'ny rajoelina sy ny tahapandraisana anjara no hita tamin'iny fifidianana omaliny satria nandeha irery ny kandida rajoelina fa ny adverserany dia ny mpifidy ny dongy nanohitra ny fifidianana mihitsy. Ny hita omaly dia nangadiady sy toy ny fifidianana mahazatra ireo mpiroam-pifidianana. Nanodidina ny 20% ny tahapandraisana anjara tamin'ny akapobeny nanerana ny nosy. Rehefa nanomboka navoaka nefa ny tomba bokatry ny CNI ny alina teo dia 5% no nambara fa tahapandraisana anjara. Ary raha izao no mitohy dia akarindry zareo 70% na 50% io dia miome anaty lamba ny maro, miome satria tsy hita izay anehona ny atezerana sy ny asorana ary ny alahelo manoloana ny toejavamisy. Miome satria io fa mitranga ilaina ampozina fa fifidianana fianosika efa amboamboarina mpandresena ny kandida rajoelina. Nataiza teto Madagasikara dia zara fa nisy tonga ny fidy ny malagasy ho maliny. Ny atoandro tamin'ny iray ora dia zara fa 20% hatramin'ny 50% ny tonga ny fidy. Tamin'ny 4 ora tolakandro dia nambara fa hoe tafiakatra 50% ny ta fa hoe avy niasa sy avy nivarotra ny olona vao nirodirody nandeha ny fidy. Ny orana amin'io avy tamin'ny faritra maro teto Madagasikara ary rehefa nifarana ny latsabato dia nivoaka fa 5% ny tahapahavitrihany. Dia mandeha ny resaka ankehitriny fa atao izay ampiakarana io mahery ny 70%. Izany rehetra izany no mitranga sy adiny olona hevitra ny rehetra any. Ampahany fotsiny amin'ny kirakira mampandany ny rajoelo ny fampiakarana artifisialy ny tahapahavitrihany io. Rehefa mba ambonimbony mantsy ita io dia mahazo fanohanam-bahoaka na legitimité sy fahamarina toerana ny kandida rajoelina na eto amin'ny firenena na eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Artifisialy araka izany izao idedahan'ny volomboasary fa fandresena mihezinezina ho azy ireo ny fifidianana omaliny manorina trano ambony fasika. Ny kandida folo sy ny mpanohitra rehetra
Hatramin'ny vovonana mpanelanelana dia samy nanambara ho maliny fa tsy vaholana ho an'ny Malagasy sy ny firenena velively ny fifidianana iny. Vao maika aza, hiamafy ny tolona hoy izy ireo. Ilazany izany fa tsy vitatra eo ny olana politika eto amin'ny firenena. Ny Malagasy dia manana fiteny feno fahendrena manao hoe aza mbola misoka raha tsy tafavoaky ny ala. Teny antsipo manokana ho an'ny mpitondra sy ho an'ny kandida io. Fa ny fomaraina toy ny isan'andro ny vahoaka malagasy androany nanoa ny fiainany andavanandro mianatra miasa manao ny adidy aman'andraikitra ny anivo ny fianakaviana sy ny fiarahamonina ny resaka sy ny takoritsika no hahafantarana fa nisy ny fifidianana omaly alakamisy dia samy milaza ny heviny sy ny fahitany ny siarara ary indrindra izay hitranga rahapitso sy amin'ny ho avy rehetra ny ankamaroa ny hevitra mipotra dia ahiany sy ny krisy ny korotana politika eto amin'ny firenena matoan-dahatsoratra. Raha ny osika sy ny alatra mba hampandaniana ny kandidam-panjakana miloko volomboasary no natao mialohan'ny fifidianana, izao indray ampiasana ny fomba rehetra entina hampiakatra ny tapa-hafitrihan'ny mpifidy. Miretsy kombakomba amin'izany ny governemanta sy ny seni ary ireo rafitra rehetra afaka mamadika izany. Ho an'ny ministerany adi-tany, baiko no nomena ireo chef distrika manerana ny nosy anao izay ampiakaran'io tapa-hafitrihana io. Nijoro anefa ireo administratera sivily ka nandaha izany. Ary amin'izao fotoana izao aza misy tourmarque nataon'ny ministre intérieur any amin'ny chef district hoe ho gôflena ny participation-n'ny olo satria mahamengatra de isoraka an'ireo zany satria aho administrateur civil ny teny hoe tsy mety tsony zany misy le ministre satria manahirana zany de eto de manome fisaorana an'ny zandrilahy district rehetrarehetra nandany zany baiko zany zany ny zava-misy zao iny ny élection mahamenatra eran'izao tontolo zao igny élection io ary igny sisy olanaika an'igny sisy olanaika an'io e fa vita izay falifaly izy zay a fa tanteraky ny eritreriny hoe hosoesa atao le seza mba falifaly izy fa tsy vitan'le seza ny raharaha-pirenena fa mitoy ihany tsy vitan'le seza i taux de participation de tena nanay ao vahoaka malagasy hoe zahay sy manaiky an'io élection natao forcety sy ara-dalàgna io ka ina anao amin'izay hitondra firenena ve anao ka anaiky an'izany le olo anaiky anao ho président anao a nyvoaka malagasy mandah hoe zay sy manaiky an'io élection io sisy dikany zany igny a igny zany hoe sisy dikany igny. Voaprofo zao fa mitombona ny fitakin'ny vondron'ny kandida ho iparaina Auguste iarahandrehetra mahita ny osoka sy ny alatra ny seho sy izay mbola kasaina atao naseho ny malagasy maro anisa ho maly fa tsy mankasitraka izany izy ireo na inona atao toy ny tsy misy ny fifidianana fianosoka iny raha ny fanazavana d'abord aloha de ho anay collectif de sale ny élection sisy to aminay charcharina élection io ary ny tena mangaga anay de hoe zahay ono de natao manana délégué tany amin'ny bureau de vote sesesiny nefa zay sy tanendry délégué sy tanendry zany délégué zany fa misy an'izay ary mazafa azy fa tsy misy TGV nataony zareo mo délégénao amo eo ary mivolotra any zany daholo ny kandida rehetrarehetra zany sy vitanao gnanao an'io hoe gendarme foana ho ampiagnany zegny mampanamborogna an'izao rehetrarehetra manifeste zao sy possible an'izany e sy possible hoe mivogna ary de lasa ny gendarme misy mivoro ary de lasa ny gendarme sy possible ambany be ny taux de participation rete de participation réel fa nareo fa zataitra anareo fa hiakatra tapiky io any satria izay ny baiko azo agnampy ampiakaro nefa ndrany olo ambany volana sy ny fidy ampiakaro io de sy mesy atao an'izay io any ampiakaro ny fagnetena taux de participation réel sy mihoatra 25% 22% io fa sy sy ampiakarondreo io le olo koa sisy mifakilo amin'izay na ho ataony 80% ny taux de participation de hoe 80% koa na alana anazy sy mampiova zavatra zany tomponantoka amin'iny fifidianana fenosoka sy natao ambolehitra iny ny fitondram-panjakana sy ny senira ny fanazavana hatrany efa ny alohany 6 novambra dia efa fantatra ny ompandresy fa nitsinampozin'izy ireo dia nanehon'ny malagasy ny tsy fankasitrahana sy tsy te ho piraitsy kombakomba amin'ny alatra ka tsy nandeha nandatsabato tapa-hafitrihana ambany izay hitarafana fa malagasy maro anisa ny tonga saina nampiseho tamin'izao tontolo izao fa tsy azo ekena ny filoham-pirenena tsy ara-dalàna sy lany tamin'ny fomba maloto fa nanao jeritodika tamin'ny vokatra azo nandritry ny iray volana mahery ny arahana tamin'ireo herivelona rehetra ny antoko politika sy syndikat ireo hoavondry ny kandida androandra ny fanazavana tratra ny tanjona mikasika ny raharaham-pifidianana ary mitoetrany ny tolona ho an'ny fanaran-dalàna sy famerenana ny fiandrianam-pirenena tombontsoa ny vahoaka no iraisan'ireo antoko politika sy syndikat maro antony adhevitra amin'ny fahavononana amin'ny tolona fanampy fanazavana
ambany dia ambany ny tany mpandray anjara izy io mora ny fijerina azy dia abotsina foana le izy a eo amin'ny senila zay na fahefapolo isanjato a nefa ny a dia tsy misy azo lazaina hoe na PV na tatitra zay manamarina an'izany ka ny angy amin'izay indrindra no na tonga ny rehetra izay kolektif na kandida momaly tsy verenako tsony a dia efa nisy fanambarana zay natao ary nilazana ny fahitana ireny vokatra ireny a ary ny mbola anetananay ny rehetra ihany koa zany a amin'ilay fotikevitra hoe tsy maintsy fifidianana madio ihany a zany rafitra rehetra zany de ilaina anatanterahana fifidianana madio a sy andraisanyrehetra anjara ary ekeny rehetra mba ampisy a lay antsoina hoe stabilité politika eto amin'ny firenena ka hitondra fampandrosoana radiokarena sy ara-tsosialy a eto amin'ity firenena ity zay no zavatra mbola ny fampiresahana androany a ary bebe koa angamba ny adihevitra niaraka tamin'ireo antoko politika ireo a satria raha nyresaka tamin'izy ireo ray ray volana lasa ny andry zareo moa zany de efa hoe ny anareo kolektif dia tolona momba ny fifidianana fa ny anay dia tolona mbola mihoatra noho izay satria efa tolom-bahoaka ity zavatra tya noho ny zavatra misy eto amin'ny firenena ny fahantrana délestage fiakaran'ny vidipenina sy ny sisa de ho zay hoe zay aloha mbola mifatoka ao anatin'ity resaka fifidianana ity. Mahakasika ny fividianana izay hatrany dia naseho ny vahoaka tamin'ny toetrana maro tanytolo ihary ny tsy fankasitrahany fividianana izay natao ambolehetra omaly ampirofon'izany ambany tapahavitrihan'ny ampividy tamin'ireo mpiroam-pividianana maro mbonao melize kolo tolo ihary. Porofo ny fanaovana ambolehetra ny fifidianana ny tsy fahavitrihan'ny vahoaka nandeha nifidy tamin'ny fifidianana omaly iny hoy ireo olom-pirenena sy ny mpanao politika. Maro ireo fokontany izara raha mahatratra iray ampahatelo ireo mpifidy ao aminy raha ny fanazavana. Taminay tato aloha tena ambany be ilay tany mpifidy meky porofo amin'izay tany mpifidianana ambany izay raha biro aminay eto misy telo raha angiraiky voalohany avao no jerena toa de hoe 501 mpifidy anaty bureau de vote anakiray 100 fotsiny no mifidy 501 100 fotsiny mifidy zay ny mpifidy zay rehetra zay no lazany fa hoe tsy mahatokony mpitondra le olo ary tsy hifidy fa isy fahasairana be raha mbola lany efa nampina koa de hoe efa raikitra amin'ny fanohanana ny kandida folo ny eto aminay eto tsy vita ty maly fa nanovoka amin'ny propaganda ny e fa mahakivy ty mahita raha tsy hoy reto fifidianana atao anaty Madagasikara eto vao maika moa maly zany tena tsy nisy olo any e tsy nisy olo mba na risika ny fidy zany de tsy haiko hoe mahita zao sy zato hoe ino fitopolo valoa misanjato hoe tsy haiko nahita hareo izao iaby io. Ankoatr'izay maro ireo fandikan-dalàna hita nandritra ny fifidianana natao ambolehetra omaly iny raha ny fanazavana hatrany amin'ny fokontany ny mpasinabo misy bureau de vote numéro 2 eo alohany efa tsy mipetraka an-tanàna fokontanyny ampasinabo fa mipetraka morondava ary tsy misy ordre d'émission fa karatsina avao no andesa kara fidiana baka morondava de mahazo nyfidy tsy mety le satria tsy a mission le olo fa nahimpony no tavela ty de namena kifidy ao anaty bureau de vote numéro 2 fa izany rehetra zany de hoe efa tsy mety le izy tamin'ny bureau de vote ta numéro 7 tilara 1 efa misy ny anolo hafa manandrifa nyla anaroolo hifidy tonga le tompony hoe fa manino ty no fa misy soniana efa zao vo hifidy de hoy ireo hoe vatomaty eo zay rehetra zay nylazana hoe tsy azo ekena ninonina resahany ACC ny fandaniana rajoelo président république fa loza aminantambo toy ny tsy misy iny fifidianana iny hoy ny avy eo anivo ny hetsika gasikara fanjaka izy ireo izay efa nanamafy ny tsy fankasitrahana ny olona vahiny hitondra any Madagasikara. Zahay aloha fa nanao fanambaragny tamin'ny fahavalo amin'ny 20 septambra taona 2023 fanambaranay tamin'izay de mitsipaka marindrano ny filatsahana andriamatao andrinirana rajoelona amin'izay fidianana rehetra hatao eto Madagasikara aminay dia tsy manan-kery io fifidianana io satria vazaha frantsay no nilatsaka teto Madagasikara fa tsy misy malagasy ka zay de tsy pahinay ny
vokatra ny fifidiananao tsy manankery fifidianana ohatra ny tsy misy ny fahitana io fifidiananao tamin'ny enora alatsaka vao nikatona ny ankamaroan'ireo birao mpifidianana omaly noho ny fiandrasana olona sasany avy anatrano raha tokony amin'ny 5 ora katroka no voalazany lalàna raha toa ka fa tsy misy olona milahatra intsony midika izany fa atao izay fomba ampiakarana io tapahavitriana io amin'ny fomba rehetra Sazy miantona eritona antrano maizina miampilamandy telo etsy ary arisan'olona io no didina voaka ny fitsarana androandy ho an'ireo olona isany nanao fihetsiketsehana fitakina ny tanitandalàna sy ny fividianana madio eto amin'ny firenena tsy nankasitraka izany ny mpisolo vavaka nampiakatra ny raharaha araka izany tsy mihatra io didina voaka ny fitsarana io raha iverenana olona folo no nosamboriny mpitandro ny filaminana ny sabotsy 9 novambra nandritry ny etsika fotsiny notarihany vondrany kandida Ny diny tamin'izy ireo no nitanana mponjavonjy maiky. Andrasana araka izany izay didy voaka amin'ny tsiraray ity sy ny toy ireo fitoriana napetraka ny vondrany kandida efa herinandro maro izao. Fa nampaikam-peo ary nampitandrina ny fitondram-panjakana androany ny fikambanana Grand Sud-Est manoloana ny fikasana isambotra andrazana Maso Kristina filohan'ny antenimiera-pirenena karohana ihany koa amin'izao I Christian Tabera manoloana izany milaza amin'ny fanjakana izy ireo ampitsahatra ny fisamborana ireo tsy mitovy hevitra niakatra ny feo androany teto Tsimbazaza toerana izay niantsoa ny fikambanana Grand Sud-Est ny mpanao gazety Meloin'izy ireo amin'ny herin'ny rehetra ny fikasan'ny fitondram-panjakana isambotra ny razana Maso Kristina filohan'ny antenimiera-pirenena. Sangy mihoatra ny loana ataon'ny mpitondra amin'izao raha ny fanazavana. Antom-pijoroan'izy ireo. Alahelonay raha sanatria mbola mitohy reny tsy fanajana azy sy fanetsekitsahana azy amin'ireny atao ireny. Hitsangana zahay manomboka masona androandroany averiko intelo zay. Aoka hifampihainisika ary tsy mampiseho toetra mitanila. Aoka hifampiainisika ary tsy mampiseho toetra mitanila. Zahay ne mba mahita e, misy olona tsy maty manota eto fafodinay ny vavanay. Zahay ne mahita e, misy olona manao zavatra tsy azo atao eto dia jerena sy akalazaina ihany. Aza atao tonga amin'izay zahay. Mampandre ny zivako Betsileo aho, ny zivako Antandroy aho, ny zivako Makoho aho. Mitondra ny zivanareo rehetra nareo a tsy hoela antsika hivory tsy mihoatra ny 3 andro tsy maintsy mandray mesura antsika ampisehontsika ny firaisankinantsika amin'nyrenintsika noho ny fijoroany filohan'ny antenimiera-pirenena miditra ho mpanelanelana amin'ny toedra raharaha-pirenena no antony fikasana io ho ny solombavam-bahoaka Joas Eleonore ny antenimiera-pirenena izay any andro-panjakana tokana mijoro ara-dalàna amin'izao ka tsy ekena ny fikasana isambotra ny filohany fa I Madagasikara kay manontolo no iako an'izany vehivavy mahery izany satria fiarovana ny tombontsom-pirenena ary averiko indray fiarovana ny ara-dalàna eto Madagasikara no hijoroany fa sanatria tsy fiandaniana na amin'iza na amin'iza nametraka varavarana misokatra izy fa rehefa tsy avy moa ny sasany akory atao izahay zanaka tsy moatsinanana hitanareo fa miezaka mandamina miezaka mametraka ny rariny sy ny hitsiny ary tsy te ho tonga amin'ny dingana mihoatra an'izay fa kosa raha ilaina dia azo atao dia azo atao ihany koa ny miady ny zonay amin'ny fomba ahafahanay mahazo an'izany Ny teny ataoko eto sanatria tsy fandrahonana fa fampafantarana ny fahavononanay hiaro ny zonay ary amin'ny mahasombavam-bahoaka ny tenako dia saro-piaro dia saro-piaro amin'ny fanajana ny lalàna eto Madagasikara raha ny fihetsiky ny fitondram-panjakana tao anatin'izay volana vitsy izay Samborona izay tsy mitovy hevitra tsy manakatsakana izay tian'izy ireo atao. Anaovana hery famoretana sy endrika ara-matahora samihafa na ny mpanao politika na ny olom-pirenena. Izao karohina indray Tabera Christian raha nanambaran'izy ireo. Manoloana ireo trangana fisamborana samihafa tsy hipetra-potsiny intsony ny fikambanana Grand Sud-Est. Amin'ny Valoala no mahazo telefona hoe nisy commando cagoulé un camion
nandenjera asta ne am atucatran, dacă dacă n-am varavara n-am nizeniz, antrenantă, mahira, ce am tocmai stat uiz nata fapurită, fân valin fusnia, deci am apelat la nanzoreu, un uiz, am zoftoni izi am defat simpetra care am făde manzanan, am zoftoni izi am făcia n-am raie mandrin, natau enzkia bibi, făcia nu n-o conse bibi, simetrun n-am fărtat simot sinam, la zaino faue pamur grubra. Razaina fa hoe bevava beteny atsaro ny fitadiavanareo amin'ny Christian Tabera tsinamonolo izy tsinangalatra izy tsinanopa olo izy oka tsy izay sud-est no ataonareo fipoirany zavatra tsy mety na fipoirany hatezerana eto Madagasikara entité no tongeto misolo tena olona efa vonona hitsangana zahay manomboka masonandro androany raha mahatsapa fa tsy mety zavatra ataonareo ampyizay ny antso izay sy ny fanaparapahefana atao amin'ny malagasy raha ny fanazavana atrany ijoro izy ireo manoloana izany maneho miariary fa mampitombo ny salanisa ireo mpandray anjara tamin'ny fifidianana omaly ny seny ankehitriny raha ny foronam-bokatra nivoaka ny maraina teo ohatra dia efa nahitana zady fanampitomboana efatra arivo sy efa zato sy arivo ireo hampifidy voalaza fa nandajabato mitohy hatrany ny tandrefaka sy ireo pirofo manambara fa maloto ilay fifidianana nytanterahana omaly hoy ny fanehokevitry ny maro tamin'n'ity androany ity rehefa natao ny fanadiadiana sy ny fikaroana namarenana izany hita tao anaty pejy ofisialin'ny seni ireo tandrefaka sy tsy fahatomombanana mampitaraina ny olom-pirenena ireo raha tsy ilaza fa tsy ny fironam-bokatra azo ny maraina teo tokony ho tamin'ny anora sasany tao amin'ny pejy ofisialin'ny seni voalaza fa nisy vokatra azo tamin'ny birao fanajam-bato miisa 8760 amin'ireo birao fanajam-bato mitotaly 577 alina natratra 5300 ny tapahavitrihan'ny mpifidy tamin'izany mpifidy misoratra anarana 7780 hetsy voalaza fa 5600 sy ray alina sy telo hetsy ireo mpifidy nandajabato vato fotsy 800 sy ray alina vato maty 8760 vato manankery 5300 sy 5700 alina sy roa hetsy rehefa nataony kajy vato fotsy miampy vato maty miampy vato manankery dia mitotaly 1700 sy ray alina sy telo hetsy ny isan'ireo vato ireo ny isan'ny mpifidy nandatsabato nefa voalaza fa 5020 sy 5000 sy ray alina sy telo hetsy izany hoe ny tombo 70 sy 70 tamin'ny kateo ireo mpifidy nandatsabato mazava ho azy fa tsy hanampisa vato fotsy na vato maty ireo fa manampisa ny vato manankery porofo mivaingana fa tena maloto ilay fifidianana fantatry ny rehetra izany ary efa nisy ihany koa ny kajy mipetraka avy any fotony mikasika ny fampiakarana ireo vokatra amin'ny ambany vohitra rehetrany sakanana tsy hanara-maso ireo tompony andraikitra ny fotony ary entina avy etrany amin'ny atrano ny sefoko tany azafady efa manino inona ty andesiany de manino raiky blokevanareo a a manino le inona raiky ty andesy de raiky io manino tandray de manino tsy miara tsy volana amin'ny sefre eto le fandeha le izy fandesinareo manokana io le sefo eto fa manino le izy tsy andesinareo fa tonga de andesinareo le raha mahagaganay zay zavatra zay tonga de andesinareo le inona fa nyaranareo amle sefo eto va hoentiny le izy amle responsable reto tonga de andesinareo le niry nefa le anakiray mbo tavela roy a fa ino ro zavatra ataonareo zao aa ireo tsy efreto manara-maso azy fa manino tsy avelanareo hanara-maso azy tsy avelany contrôle azy le fandesy de andesantsena andesantsanao ely ny hirina toy a misy responsable eo aitsa ny président andesany fa avelany alany seni eo le hirina misy mpiasa seni mankan'io fa tsy sokonana tsany président hitondrana an'le niriny fa manino atao tahaka an'izao a sa angalary vato toy le fa vembalikany sa atao kory avadiky a misy sefany eto e tsy tokony ataonareo manahaka an'io misy responsable eto tokony mba nyarahnareo amindrozy eo na cotrosation nareo na ankazo maro ny fitarainana voaray mahakasika ny tranga tahaka izao raha nitatitra voaray maro ihany koa ireo efa nijery sy nandinika ny tarehimarika avoaka ny seni ao amin'ny pejy ofisialin'izy ireo
ary mitombo isaky ny fironam-bokatra mivoaka ny isany mpividy voalaza fanandasabato. Borofo manambara hoy ny sasany fa manao izay hoafany amin'ny fampitomboana ny tahany fandraisana anjara tamin'ny fifidianana omaly ny seni. Io tapandraisana anjara io izay ambany lavitra noho ireo fifidianana nisy teto amin'ny firenena atrizay. Iverenantsika mikasika izay fividianan'izay rehefa sy ny mety ho fanodikodinana maro samihafa tao anatin'izay fa hivadika lafimbovaovao aloha tsika dia navoaka ary arahan'ny fitsarana maso akaiky ny solombavam-bahoaka Ralambizafimbololona Fetra rehefa nosamborony mpitandro ny filaminana nandritry ny etsika fotsy teny Mahamasina ny 1 novambra lasa teo. Na izany nambaran'ireo solombavam-bahoaka namany androany fa isy ny fepetra manokana horaisina manoloana ny fanaparapahefana sy ny fanitsakitsahana ny lalam-panorinana noho ny fitazonana ny namany izy ireo efa nihoatra ny fepotoana tokony hitazomana azy. Taorian'ny antso sy fitarainana marona tao manoloana ny fitazonana ny solombavim-bahoaka Ralambizafimbololona Fetra navoaka ity farany tolakandro teo ary eo ambany fanaraha-maso ny fitsarany ny 12 ny volana desambra ho avy izao kosa ny fitsarana azy raha iverenana ny zava-nisy androany tonga nitsidika ny solombavim-bahoaka Fetra teny fiadanana ny vondrin'ny kandida sy ireo solombavim-bahoaka namany maraina teo saingy tsy nahazo alanana anatanteraka izany. Araka izany nilaza ny andray fepetra manokana ireo solombavim-bahoaka namany manoloana izao tranga fandika an-dalàna izao. Izay manohy foana ny tolona taonay tian'ivo solombavim-bahoaka iady ho amin'ny famoahana azy satria tsy ara-drarony io fitazonana azy io samy malala an'izany tsika. Tsy ara-drarina io ny tsy ara-dalàna tsy manaraka ny lalam-panorenana io tsy manaraka ny fitsipika anatin'ny feny anteny mihira-pirenena io tsy manaraka ny lalàna misy amin'ny fitazonana olona sahala amin'izao io zavatra io. Dikan'izay a izay itoy ny antso ny ady ataonay amin'ny endrika hafa isan-karazany zay ho hitantsika eo ihany rehefa avy eo. Raha ny feoeninay farany satria izany no anisan'ny nahatonganay ho avy aty androany a izao vao manomboka mivoaka ny mangana amin'ny vatany. Raha nyvoalaza amin'ny fianakaviana zany vokatr'ilay daroka sy fanitsahana azy teny ambony camion ny antso mpitsabo zay ijery azy androany fa atreto moa zany tsy afaka miditra makao. Nanamafy hatrany izy ireo fa tsy nifanaraka amin'ny lalam-panorenana sy fanaovana tsinotsinona ny anteny mihira-pirenena ny fitazomana ny solombavim-bahoaka indrindra ao anatin'izao fivoriana ara-potoana ny anteny mihira-pirenena izao. Saka ny fandikan-dalàna taony ny fanjakana amin'izao fotoana izao fa minia tsy mahita antsika rehetra. Anjarantsika no mitsangana, anjarantsika no maneno hevitra tsika vahoaka, anjarantsika no mijoro. Zay ataonao izao dia mijoro hoe tsy mety zao atao izao, tsy mety zao anatin'ny session ordinaire zay. Tsy azo atao ny misambotra solombavam-bahoaka fa kosa azonay solombavam-bahoaka ny maneho ny hevitra anay. Zay no masolo tena ny vahoaka anay hoe zao ny hevitra tokony atao any amin'ny faritra misy anay any, zao ny tokony atao mba hahafahana manao ny fifitianana, zao ny tokony atao mba hahafahana miala amin'ny fahantrana. Nefa zany ve nanagadrana anay? Tsy aivina ny 12 volana novambra lasa teo no nosamborona ny solombavim-bahoaka Fetra Ralambizafimbololona teny Mahamasina nandritry ny hetsika fotsy androany vao nivoaka ity farany ka arahiny fitsarana maso akaiky eo ampiandrasana ny fotoam-pitsarana ny 12 desambra ho avy izao. Volantapitrisan'ny maro no ahina amin'izao fotoana izao fa nahodina tao anatin'iny fikarakarana ny fividianana iny sombony amin'ny vaovao mbola rahantsika rehefa avy eo izay fa andao aloha sy antivetivety ao anatin'ireto dokam-barotra fo ireto. Découvrez de nouvelles sensations. La Fibre Go est chez vous pour 99 000 arrières par mois. Oui, vous avez bien compris, 99 000 arrières seulement. Abonnez-vous vite en Télémashop.
sad stylophone, miaraka amin'ny aiglo d'or. Vaovao be, collection miavaka sad moderne, noforon'ny artiste Matli, na ho an'ny ankizy na ho an'ny lehibe. Aiglo d'or manandratra avo ny antsika. Ina, dia vita amin'ny soja voafantina mba hampatsiry ireo karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana omega 3 sy omega 6 ary ara-pahasalamana no notrikaina entin'ny soja. Ina, ilay menaka manome tsirony nahandronao isan'andro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, puis cette chambre telle sous l'oisive. Recherchez-vous l'élégance, le prestige et le style inimitable? La boutique des marques vous attend. Nous vous proposons une large gamme de marques de sacs, chaussures et divers accessoires pour satisfaire votre style. Adidas, Fossil, Lacoste, Lancel, Michael Kors, Nike, Tommy et d'autres marques les plus appréciées. Venez découvrir notre boutique des marques à Antanmen. Téléphone 034 81 978 01. La boutique des marques vous attend. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Na soma tsara tanatin'ny tapany faharoa ny fampalalam-baovao mamerina ny Arab ary manasana ho hatrany anjo izany hatramin'ny farany. Araka ny efa natsidika teo dia vola mitentina 3 miliara ariary no nomena ireo governora tamin'ny 8 oktobra lasa teo izay nafena tao ambadika ny subvention d'investissement FDL fa ahina no nampiasaina tamin'ny fampelezan-kevitry ny kandida lahatra na fahatelo hoy ny teo anivon'ny Transparency International Initiative Madagascar. Antony, tsy fantatra mazava hoy izy ireo ny nampiasaina io vola io. Ny laharana efa vola mitentina 20 miliara ariary ny vola nampiasain'ny kandida lahatra na fahatelo anaovana kolikoly ara-pifidianana raha nitatitra nataon'ny Transparency International Initiative Madagascar. Nozaraina vola 3 miliara ariary avokoa ary nafena tao ambadika ny subvention d'investissement FDL izany. Saingy atreto tsy mbola fantatra mazava ny nampiasana io vola io ary heverina ho nampiasana tamin'ny fampelezan-kevitry ny laharana fahatelo. Tsara ny manambara fa nandritra ny fampelezan-kevitry iny ane maro ny endrika kolikoly izay hita efa nitantaraintsika izany tamin'ny 13 oktobra fa nisy atao hoe tranga vaovao indray izay reanainy amin'ny hoe fidirana an-tsehatra ny mpiasam-panjakana mihitsa ao anatin'ny fanantanterahana fampelezan-kevitra ataoko hoe zava-doza zany satria fanitsakitsahana ny lalàna izay mipetraka manana porofo izahay ny amin'ny sina hoe fandefasana vola 1 miliard d'ariary amina atao hoe gouverneur anankiray jerevana ro anatin'ilay rapport zay dia raha hoana raha ohatra an'izay daholo zany a ny isaky ny faritra 23 zany a vie de crédit amina anatina hoe FDL aloha n'ilay izy zay moa zany nandrakofany anazy zany dia avy eo nefa ilay izy a sady ivelan'ilay tetibola no tsy fantatra mazava hoe atao inona zany ilay izy fa hoe inona moa nanambarany anazy tamin'izay fotoan'izay hoe ho an'ny fonds de développement local le dia ahoana zany raha zay rehetrarehetra izay no mitambatra dia nyzany tombanana ihany koa moa zany raha ilay kolokolo moa zany no tombanana ilay volana ampiasaina dia tafakatra hatrany amin'ny 9 million d'euro any ny meto volana ampiasaina anaovana ny meto iaho a tombana ilay izy zany apetraka mazava tsara.
Miezaka amampiasa vula maro ividianana ny vatony olom-pirenena ny kandidat lahatra na fahatelo. Nampiasaina avokoa ny fomba rehetra ampiasaina izy ho ampiasa mpanjakana sa ny tatitra hatrany. Etsandany ihany koa ny fampiasana ireo tompona andraikitra amin'ny fampianarana izay any amin'ny Sisko fantatsika tany Mandoto tany Sakara izay tena rofina ny mpampianatra idina ny toeram-pianarana hoe anao fampielezan-kevitra ho ana kandidat. Raha izany rehetra rehetra izany no niseho tamina Sisko 1970 manerana an'i Madagasikara dia atraiza izany ilay fahamarinana ao anatin'ilay izy. Ka eto izany izahay dia manao antsoavo amin'ny sehatra izay indrindra ny rafim-panjakana izay manao ny fanadiadiana amin'ny ady amin'ny kolokolo indrindra anatin'izao fampiakarana ny vokatra amin'ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana izao mba hanao ny anjara asany mba hisiany fahamarinana mba ho fifidianana ekeny rehetra tokoa. Manoloana ireo trangana kolokolo izay hita mandritra ny fampielezan-kevitra ireo, miantso ireo rafitra miady amin'ny kolokolo hijery sy hanao fanadihadiana ny eo anivon'ny Transparency International Initiative Madagascar. Ankilany, maherin'ny 520 miliara ariary ny vola hananaovan'ny kandidat lahatra na fahatelo fampielezan-kevitra. Maherin'ny 230 miliara ariary kosa ny vola lanin'ny kandidat lahatra na fahatelo ambin'ny folo ary maherin'ny 560 sy 300 tapitrisa ariary ny lanin'ny kandidat lahatra na faharaika ambin'ny folo raha nitatitry ny Transparency International Initiative Madagasikara hatrany. Miaina fahasahiranana ankehitriny ireo orinasa madinika sy salatsalany indrindra manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana eto Madagasikara. Ho tanterahana etsy Antaninarenina manoloana izany Forum National des Entrepreneurs andihan'ny fahadimy hijerenan'ny paikady ahafahana manarina ny olan'ireo mpandray raha malagasy fitsinokoloana. Ankoatra ny olana amin'ny fitadiavana famatsimbola izay saika iaina ny ankamaroany ireo mpandray raha malagasy, isan'ny miatraika amin'ny vantana amin'ny fandrarana orinasa madinika sy salantsalany ankehitriny ny fiankaran'ny vidim-piainana izay tsy mitsahatra midangana raha ny eto amin'ny tsika. Antony hetsika izay karakarain'ny Club des Entrepreneurs eo anivon'ny MED. Tena niaina amin'ny niaina difficulté mihitsy ny mpandraraha manoloanan'izay fiakaran'ny vidim-piainana izay. Izay no antom-pisian'ity forum ity satria mba misy ireo zoky efa manatraikefa anome an'ireo mpandraraha rehetra paikady iadena amin'izay. Mariana moa fa isan-taona ny Forum National des Entrepreneurs no karakarain'ny Club des Entrepreneurs MED aina vao. Ny lohahevitra lehibe hozaraina ho jerena dia ny paikadin'ireo orinasa manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana sy fitanga amin'ny vidim-piainana. Mandritra ny roa andro no totosaina ny forum izany hoe androany sy rapitso. Misy conférence anankenina be izao mandritra ny roa andro io ifampizarazarana ny zoky mpandraraha no ametraikefa ho an'ireo ataoko hoe petites et moyennes entreprises izany ametraikefa iadiny amin'izany fiandagan'ny vidim-piainana izany tokoa amin'izao. Dia misy koa ny speed business meeting izay tena ilain'ny mpandraraha amin'izao satria fifankalozana indrindra ahitana mety ahitany zavatra betsaka ao, mety ahitany mpamatsy volany, mety ho fournisseur, mety client any sy ohatran'izay. Izay indrindra ny ilaina an'ilay ao anatin'ilay speed business meeting. Fivondronan'ny olona maro ao anisan'ny ao anatiny io ny mety hoe mpamatsy vola. Dia izay ny anasaina ny mpandraraha rehetra anatrika an'izy io koa mety azon'ny tombontsoa besaka ho an'izay. Nanomboka androany hatramin'ny rampitso no hita etsy amin'ny Le Pavé Antaninarenina ireo trano eva samihafa entin'ireo orinasa madinika sy salantsalany vondrona ao anatin'ny Club MED. Tanjona hatrany ny hanomezana lanja ny fandraharana madinika sy salantsalany ahafahana mampivoatra izany ho tombontsoa ny fandraharana eto Madagasikara. Ity hetsika ity izay tafiditra amin'ny andihan'ny fahadimy ahafahan'ireo orinasa lehibe manome fanampiana ireo orinasa madinika amin'ny alalan'ireo karazana famelabelaran-kevitra isan-karazany.
Iverenitsika ny pejy politika dia mitony etsika izay ataon'ireo vondron'ny kandida amin'ny fitakinany tany tan-dalàna eto Madagasikara. Hoy ny kandida Marika Ravalomanana Androany, manam-porofo ny tsy fahatombanana misy eto amin'ny tany sy ny firenena, ny zotram-pividianana omaly hoy hatrany ny fanazavana. Miretsy kombakomba amin'ny fampianana tsy fanaran-dalàna eto amin'ny firenena ny seni izay tompony andraikitra voalohany amin'ny fifidianana hoy ny kandida Marika Ravalomanana Androany. Tsy azo antoka ny vokatra izay avoaka noho ny tsy fisian'ny fangarahana ny indrindram-baiko izay ampiasain'ny seni. Diso fanatanana tanteraka nefa ny amin'izao fotoana izao satria voandroany dia androany aloha dia afaka nilaza misy aminareo fa hoe misy zavatra tsy metina dia ho logiciel ananan-dreo io ary tsy navela anamarina na anao audity logiciel zay mampitany isam-bato. Misy any logiciel zay tsy navela président seni mihitsy hojerevana hotsiria zany logiciel zany a dia le milaza ny taremarika ny antso anareo ato eo fa hoana a batso mihitsy ty tsy azo jerevana zao ny résultat afa nylazainy anire ny totaliny a afa mandeha ty amin'ny jerony adinina milaza amin'izany amindreo eto satria misy nytaraina sady ny olona tsy mitovy ny taremarika voalaza ny reto totalina tsy mitovy ny taremarika voalaza hoe reto totaliny a dia tabarika le ny misasany satria le logiciel mandaigna dia aleo hoe lasa ndray lasa makany any hoe ampitovia amin'nyanarany amin'nyarena dia juste ana io fantatra daolake zava-marina hoe dia tsy afaka mifidy ve zeny présidenta ka zavatra fompanindreo mihitsy ny angalarina. Manoloana izany, miantso ireo herivelona andray andraikitra amin'ny zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena ny kandida Marika Ravalomanana, ny mpitandron'ny filaminana izay natao hiaro fa tsy ho hery famoretana ho an'ny vahoaka. Ankilan'izany koa ny vondrona iraisam-pirenena anara-maso akaiky ny zava-misy ankehitriny. Mpanao politika manana ny maizy azy ary manana fitiavana firenena, tandemo tsara efa ny mpanao politika tsy mitady ny tombontsoanao irery anao a na ny tombontsoan'ny antokonao fa tombontsoa hoan'ny vahoaka malagasy, tombontsoa ambolin'ny firenena ny jerevana na la intérêt supérieur de la nation ny filazana azy. Tsy maintsy ataontsika izay ka ianareo izay hiaraka aminay a dia ataovy an-tsaina aloha izay hoe tsy tombontsoany antokoko no atao ao na ny intérêt'ny parti politika anao ihany fa tena mijery anao ary ho hitanay le izy le tena ekena. Miantso anareo reo le société civile koa izay satria ianareo malala zavatra betsaka eny anivon'ireny faritra misy anareo ireny eny fiarahamonina ireny tena miantso anareo izahay hoe inona ny zavatra niona tamin'izy ireo zay gaga fotsiny fa tena milaza ny zavatra misy izy ohatra lay transplance international iny hoe ohatra zao ny fomba fangalanandreo atrany amin'ny fokotanika tatia ambony ety de gaga ianao zany ve misy atao amin'ity firenena ity. Mitonotonona izay ataon'ireo vondron'ny kandida ny fifidianana ny tanterana omaly izay tsy nasarika ireo ompirenena mahatonga ny tany fandraisana anjara ho ambany ireo rafitra izay mikarakara ny fifidianana izay efa fantatra mialoha fa mitanila sy manome vana ny kandida iray. Mananisy ny korontana eto Madagasikara ireo mpanara-maso fifidianana vahiny avy amin'ny international liberal izay anao faran'ny mpitondra fanjakana ary nomen'izy ireo tombony manokana tamin'ny fikarakarandra raha mita tamin'ny mpanara-maso avy antony ambanin'ny tany fandraisana anjara tamin'ny fifidianana ary maro ihany koa ny tsy fahatombanana sy ny tsy fanarahan-dalàna tsikaritra hoy izy ireo Daniela Minersoa. Ambanin'ny tany fandraisana anjara tamin'ny fifidianana filoham-pirenena omaly maro ihany koa ny tsy fahatomombanana sy ny tsy fanarahan-dalàna tsikaritra hoy ireo mpanara-maso ny fifidianana avy amin'ny international liberal izay ny mpitondra fanjakana no nanafatra azy avy any ivelany ary ny mpitondra fanjakana no nanome tombony manokana ho azy ireo teo amin'ny fandraisana sy ny fikarakarana. Vokatra izay ahina hoy ireo mpanara-maso fifidianana vahiny ireo nisy ny korotana eto Madagasikara raha tsy misy ny famahana olana ao anatin'ny fifampidiniana. Pour ce faire, la mission recommande vivement. Mba hahatongavana amin'izany, ny iraka mpanara-maso fifidianana international liberal dia mitaky ny isiny fifampidiniana sy fifanakalozan-kevitra anatin'ny fotoana voafaritra eo amin'ireo antoko politika sy herivelona rehetra eto Madagasikara, andravina ny tsy fitovian-kevitra ary koa ampitsarana ny fifandirana izay mifandraika amin'ny lalàna mifehy ny isom-pirenena
ny fomba nanendrena ny filompisolo toerana nandritra ny fanimpotoana ny fifidianana ho filoham-pirenena ary ny fanavaozana ny lisim-pifidianana fa indrindra ny fomba fiasany fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Midika izany fa na dia ireo mpanaramaso fifidianana nafarany mpitondra no heverina fa hiandany amin'izy ireo aza, nilaza fa maro ny tsy fahatomombanana nandritry ny fifidianana iny. Ankoatra izay, teboka telo lehibe ho izy ireo ray fehezana ny tsy fanarandalana tsikaritra ka miteraka izao toetra ray eto Madagasikara izao. Ny fametrahana ny filoham-pisolo toerana, ny fomba fiasan'ny fitsarana avo momba lalam-panorenana sy ny voamiera mahaleo tena misahana ny fifidianana ary ny fananany andry rajoelina zom-pirenena frantsay. Ny manao tatitra mikasika ny fanaraha-maso natao ihany no anjaranay hoy izy ireo raha nanontaniana ny heviny ny amin'ny hoe mankatoa ilay fifidianana ve izy ireo sa tsia noho ireo olana ny tranga ireo sy ny hoe ambany ny tampandraisana anjara tamin'ny fifidianana. Izahay tsy tonga eto akory ankatona tsy iny fifidianana iny fa anao tatitra ireo zavatra hitanay ary koa anome sosikevitra mba ivoara ny fomba fiasa satria raha io tsy fifampatokisana lazaintsika matetika io dia mety hiteraka fikorotanana ho an'ny tsirairay fa indrindra ho an'ny firenena. Noho izany mila miroso amin'izany fifampidiniana sy fanelanelarana izany isika andravina ny tsy fitofinkevitra. Indrisy fa ireo paika nentina anokafana ny fifampiresahana mialohan'ny fandatsam-bato dia tsiana omby. Noho izany, tsy tonga eto izahay ankatona anaiky ny fifidianana iny fa hitatitra izay zavatra hitanay ary amin'ny maha-demokraty anay dia nanao rekomandasion izahay mba hahafahan'ireo tsy mitovy hevitra hifampidinika mba hisiny filaminana sy anamafy ny mahatany demokratika ny Madagasikara. Préserver la paix et la stabilité et consolider les acquis démocratiques du pays. Nanamafy hatrany ireto mpanaramaso fifidianana ireto fa ny firosoana amin'ny famahana ny olana eo amin'ny akilafikely rehetra no hiteraka filaminana tsy hivina hatrany maro ireo mpanaramaso vahiny nampifarany mpitondra fanjakana ny gadona teto Madagasikara hiatrika iny fifidianana ho maliny. Ny ankamaroan'ireo izay tsy hafananoatra nilaza ny tena zava-nisy marina noho ireo tsy fanarandalana hita mibaribary. Izay lafy mbavao izay hatrany dia hitataritra nandrisy ny fifidianana omaly tsy fahatombanana teo amin'ny fikarakarana nataon'ny seni sy ireo tompona andraikitra rehetra voakasika izany. Ankoatra ireo mpanaramasin'ny fifidianana izay nanao tatitra nampita vaovao ho fantatra izao tontolo izao ihany koa ireo mpanao gazety vahiny eto Madagasikara nahita maso sy nanamafy ireo tsy fahatombanana ireo. Fanadihadiana. Ankoatra ireo mpanaramaso ny fifidianana izay nahita ka nanao tatitra mikasika ny tsy fahatombanana tamin'ny fifidianana omaly nampita vaovao horeny izao tontolo izao ihany koa ireo mpanao gazety vahiny isan'izany ny Radio France, ny TV5 Monde, ny RFI sy ny France 24. Vitsy ny olona tonga ny fidy omaly raha oharina tamin'ny fifidianana ny taona 2018 hoy ny TV5 Monde. Tao anatin'ny fisalasalana tanteraka ny fahitana ireo olona tonga ny fidy omaly hoy izy ireo nahita sy nahatsapa ny zava-nisy teny an-kianja. Ankoatr'izay, maro ireo tsy fahatombanana tsikaritra araka ny nambaran'ny sampana mpanaramaso safidy. Ohatra amin'izany, ireo olona tonga ny fidy izay tsy hita tao anaty lisim-pifidianana teo ampanaovana sonia ny lisim-pifidianana. Misy delege ny kandida miresaka amin'ireo mpifidy, misy ireo olona mifidy ka amin'ny fotoana anaovana sonia dia tsy tao ny anarany. Zavatra hitako izany ary lazaiko eto fa manahirana azy ireo ny fisiko tao amin'ilay birao fandatsam-bato. Nanamafy ihany koa ny France 24 fa nasaina nandatsam-bato aloha ny mpifidy izay vao nanao sonia tao anaty lisim-pifidianana kanefa tsy hita tao anaty lisim-pifidianana ny anaran'izy ireo. Miditra ilay olona maka bilita tokana lasa mifidy ary amin'ny fotoana anaovany sonia tsikaritra fa tsy ao anaty lisim-pifidianana ny anarany. Tsikaritra araka izany fa miariary eo mason'izao tontolo izao ny tsy fahatombanana ny tranga nandritra ny fifidianana ny tanterahana omaly. Ireo tsy fahatombanana ireo izay mifototra amin'ny tsy fahampian'ny fiofanana nomena ireo mpikambana eo anivon'ny birao fandatsam-bato ny tsy fahafenoan'ny delege indrindra ny tsy fahatombanana tamin'ny fikarakarana. Antony mahatonga ny ankamaroan'ny malagasy ilaza fa fifidianana natao amboletra sy feno osoka iny tanterahana omaly iny. Mahery ny 30 ireo mpianatry ny anjerimanontolo no tsy maintsy nody noho ny fahasahirana ny ray aman-dreny manoloana ny tsy fandriam-pahalemana goavana any amin'ny distrika ny Mandoto amin'izao fotoana. Da alomirongo fotoam-piajiana mahery vaika efa ho isan'andro no manafika any an-toerana ary omby tsy latsaky ny 30 isaky ny fanafiana no lasibatra amin'izany.
Efa isan'andro nandron'alina ny fanafihan-dahalo morongotoam-piajiana mahery vaika ao amin'ny distrika ny Mandoto nanomboka ny volana jona ny Makatsi hoy ny fitarainany ireo zanaky ny faritra raha ny fanambarana ombitsilatsaky ny 30 isaky ny fanafihana no lasibatra amin'izany ka tafiditra anaty fahasahiranana tanteraka ireo mponina izay mihatraika mivantana ty amin'ireo zanaka manao fianarana ty andrenivohitra. Mahery ny 30 ankehitriny ireo mpianatra teny amin'ny anjery manontolo no tsy maintsy nody any amin'ny fianakaviany noho ny fahasahiranany ireo ray aman-dreny vokatra ity tsy fandriam-pahalemana ity. Zahay mpianatra teny amin'ny anjery manontolo ary ny ankamaroany ankizy efa lefa mody hoe mitonga mody amin'izay nareo fa tsy vitana intsony. Tany amin'ny kommune Ankazomirohitra izay 50 lahy eo eo manodidina ny Dahalo. Izay zany tranga farany aloha ary tonga dia ny ray tanànany mihitsy no alain'zareo ny omby. Fa nefany efa ho isan'andro satria tamin'ny lahady zao dia efa nisy tamin'ny sabotsy tamin'ny zoma tamin'ny herinandro lasa zany inefatra ao anatin'ny herinandro ary mirongo basy izy ireo tamin'ny herin'ny alahady teo io biakanga resahako io misy poste avancé ao kanefa dia sahan'zareo Dahalo ny miditra ao amin'ny andro atoandro dia manodidina ny 50 araka ny teneniko teo ireo Dahalo ireo any amin'ny tanàna tao hoe Ambopeno dia ny omby rehetrarehetra teo an-tanàna zay vakivala aloha zany dia tonga dia noentiny daholy mbola tsy tafaverina hatramin'izao fotoana hitenenantsika zao. Fa ny tamin'ny lahady le nolazaiko hoe andro atoandro omby manodidina 50 amin'ny andro atoandro ny sahin'ny Dahalo mandeha amin'izay eo amin'ny 30 eo manodidina farankely ny isan'ny omby alain-Dahalo satria Mandoto dia isan'ny distrika feno omby. Mbola misy manana omby hatrany amin'ny aman'arivony ihany kanefa amin'izao dia mikaikaika ny olona ny fotoana nefa ny andro fahavaratra amin'ny fambolena efa tena tonga amin'ny fampiasana omby dia tena hoe amin'ny andro alina zany ny olona tsy matory amin'ny atoandro nefa mandeha miasa. Zareo raha misy mpitandro ny filaminana dimy any ny toerana raha ny fanazavana trany ka tsy masahana ny tanàna antony anaovan'izy ireo antsoava amin'ireo tompony andraikitra isatsokajiny. Noho ny fisy ny asan-Dahalo tsy mijanona efa ho isan'andro any amin'ny distrika ny Mandoto dia tsy hainay mpianatra aty amin'ny anjery manontolo ny tazapotsiny ny fahavoazana mahazo ireo ray aman-dreninay sy ny mpiray monina aminay satria dia simba ny fiveloman' ireo ray aman-dreninay izay tatsany ankamarony ary sahirana izy ireo amin'ny fiariana izay ataony. Arak'izany manao antsoavo izahay amin'ny ministry ny fiarovam-pirenena ny anatanterahana faran'izay aingana ny opération anti-Dahalo ao amin'ny distrika ny Mandoto fa efa ho isan'andro ary marobe izy ireo no mitondra fitaovam-piadiana mahery vaika toy ny masy 36 sy ny kalaknikov. Faharoa manao antsoavo izahay ny ampidinana ireo miaramila marobe amin'ny kamion any amin'ny distrika ny Mandoto ampandry fahalemana ny tany. Manaitra ny ministry ny fiompiana izahay hijery ny resaka famotsiana omby izay mahatonga ny firongatry ny asan-Dahalo fa satria dia jerem-potsiny izany ireo omby mandeha amin'ny kamion satria efa misy lava-tanana miaro azy ireo ao amin'ny fitondrana. Mangataka ny fametrahana vahaolana maharitra izahay satria tsy voaela akoryny nametrahana ny poste avancé ao Beakanga anefa efa intelo sady no nidiran'ny Dahalo io tanàna io ka na ametrahana poste avancé aby isaky ny fokontany aza dia mila amboarina ny fototra satria tsy mahavaaolana izany. Tsy any amin'ny distrika ny Mandoto ihany faritra maro no mitaraina vokatry ny tsy fandriam-pahalemana amin'izao fotoana indrindra ny any amin'ny tapany atsimbo izay efa mikaikaika hatramin'izay amin'ny alatr'omby ny fakanan-keriny fa ihany koa ny alatra voamaso izay mirongatra tao ao. Iaraha-mahita nefa ny fivangongoana ireo mpitandro ny filaminana anarivo ny eto andrenivohitra ampiasainy anao herim-pamoretana amin'ireo vahoaka mitaky ny fampanaran-dalàna. Minitsy miaino sy mijery ny fitarainana etseroa amin'ny afitsiko ny asan-Dahalo ve ny mpitondra ankehitriny hoy ireo mpanara-baovao sary evo amin'ny fikaroana ny fomba rehetra hitazomana ny fahefana sy ny tombontso manokana. Ialalina trany ny fahasahiranam-bahoaka raha izao no mitohy hoy ireo vahoaka ka andrasana ny fandraisana andraikitra. Fampianatra misy dimy amin'izato na vita ny sampam-pianarana fizika teny amin'ny oniversite an'Antananarivo nivoaka tamin'ny fomba ofisialy androany. Mbola vitsy ny sehatra samomba ny elektronika eto Madagasikara raha ny fanazavana fa ifanofanina anamora ny asa ampiroboroboana isehatra io ireo tanora vao nivoaka raha ny fanazavana. Ny alarana efa sao no mitatry ny antsipirin'izay.
Mbola tsy mivelatra eto Madagasikara ny sehatr'asa mahakasika ny isa elektronika raha ny fanazavana. Amin'izao, nofanina mba hamorona asa ampivelatra io sehatr'asa io ny tanjona napetraka raha ny fanazavana ireo tompona andraikitra. Androany no voanavoaka tamin'ny fomba ofisialy ny andian'ny Alpha teny amin'ny isa oniversite n'Antananarivo ka miisa 500 ireo ho tanora nivoaka tamin'ny fomba ofisialy androany. Ireo izany dia formation professionnalisante sy formation akademika. Ilay formation akademika dia manomana fizisiana anao fikaroana, izany hoe tonga hatrany amin'ny doktora. Dia ny mpianatra mivoaka avao be dia be amin'izao fotoana izao moa izany, satria any an-dafy ny tena betsaka ny fikaroana, mianatra any an-dafy sy miasa any an-dafy. Misy any Afrique du Sud, misy any États-Unis, misy any France. Dia be dia be amin'ireo mpianatrantsika izany ny lasany. Fa misy ihany koa moa izany dia mampianatra eto Madagasikara, manohy fikaroana eto Madagasikara rehefa mahavita ny doktora izy. Fa ireo ilay fampifofanana izay homanina manokana mihitsy ho amin'ny sehatry ny asa, ireo indray izany dia araka ny efa voalazako tery aloha dia mamorina asa, ampianarina mihitsy izany. Izay moa ilay sistema LMD, licence master doctorat, misy toetsaina mihitsy hoentina mampianatra ny mpianatra mba hahafahany mamorona asa, fa tsy hoe andeha hiasa fotsiny. Dia misy amin'izy ireo izany tena mamorona asa mihitsy, dia misy koa nefa miasa any amin'ny orinasa. Dia arakaraka ilay lalam-pifanana misy azy. Dia misy amin'ireo izany momba ny elektronika fotsiny no ataony, dia misy indray momba ny informatika, dia misy momba ny teknika non destructive, izany hoe jerena izany izay teknôlôjia tsy manimba. Ny volana desambra 2024 no efa nitokony nivoaka ity sy andiany ity raha ny fanazavana. Fa amin'ny maresaka avy any ivelany dia manohitra ny daroka bomba any bande de Gaza Israel amin'izao fotoana. Mitohy ihany koa ny fikaroana ataon'ireo tafika israelianina mahakasika ny fametrahany Hamas fohibe mpibaikona anafiana ny Israely ao amin'ny hôpitaly Al-Shifa. Vatana mangatsika takalonaina israelianina misa roa ihany koa no nambarany miaramila israelianina fahitany manodidina ny hôpitaly Al-Shifa. Dia ianareo koa tompoko lasa tompoko vavony mamarana ny fiarantsika tamin'ity alina ity ankasitrahana feny ianao nanarika izany hatramin'ny farany rampitso amin'ny valora alina tahaka ny mahazatra ny fotoanantsika manaraka tamin'ny fampahalalam-baovao mandrapiresaka tompoko. Raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, vous êtes un tel sous-loisir. Vous a présenté Ni Vava. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.